tompo klasy tompoko vavy valandresaka anareo mpanao gazety momba ny fankalazana ny fetim-pirenena malagasy amin'ity taona 2020 ity izay hotanterahana eto Paris ao amin'ny Arène de Lutèce ao amin'ny boriboritany fahadimy. Ity hetsika arendrina izay fanao isan-taona nanomboka tamin'ny taona 2020 itya dia nanomboka nahazo vahana hatrany teto amin'ity firenena frantsay ity, ary niova hatrany ny lohahevitra noentina nanatanterahana an'izany sy ny karazana kolontsaina na ampahan-tantara izay tiana avotra manokana ao anatin'ny fankalazana. Ny amin'ity taona itya dia zavatra roa izany no hotanterahana. Ny voalohany indrindra dia ny fankalazana ny fetim-pirenena izay 5 amby 50 taona tsika amin'izao fotoana izao nahazo azy. Ary ny fahaleovantena izay azontsika dia tena fahaleovantena madio tokoa, ary andraikitrantsika no mamadika izany mba hiteraka fampandrosoana ho an'ny malagasy iray manontolo sy hahafahantsika misongadina amin'ny firenena rehetra manerana izao tontolo izao. Fomba fitenintsika matetika ny hoe irahira irahira eny tanàna ny hoe azonay tsy avelanay. Ny fahaleovantena efa azonay tsy avelanay. Marina tokoa izany fa ny fanontaniana mipetraka dia ity: ny fahaleovantena azontsika mba hanetintsika nakaiza ary nataontsika inona? Raha mijery tokoa mankotsika amin'izao fotoana izao, ny firenena malagasy dia mbola mahantra, mbola sahirana fa tsy mifankaty loatra isika mpiraitanindrazana, mbola mifandrifotra ny hery samihafa ao anatin'ny firenena malagasy. Izany rehetra izany dia tsy miteraka fampandrosoana ho an'io firenena mamintsika loatra io. Amin'izao fotoana izao izany izahay izay miresaka aminareo dia mametraka hoe tonga ny fotoana ahafahantsika mandiny tena amin'ny ho avy amin'ny fandraisana andraikitra ny fametrahana ireo soa toavina rehetra na malagasy antsika. Izay no mahatonga anay nampiantso anareo alohan'ny fotoana, satria mba misy fotoana amin'izay fotoana izay iomanany saintsika andray ampifaliana sy ampahamotinana ny fetin'ny fahaleovantena malagasy izay hotanterahana amin'ny 7/20 Jona eto a Paris. Izay ny lafinjavatra voalohany. Ny lafinjavatra faharoa izay anton'ny hetsika izay ho ataontsika dia tsy inona akory fa amin'ity taona 2020 ity ihany koa no 100 taona ny nanomboan'ny Madagasikara nandray andraikitra tao anatin'ny ady lehibe voalohany. Ny ady lehibe voalohany a dia tamin'ny taona 1900 ka hatramin'ny 800 fa i Madagasikara kosa dia nanomboka nandray anjara tao anatin'io fifandomana iraisam-pirenena io a nanomboka tamin'ny taona 5/700 tamin'ny alalan'ny orinasa izay nipetraka tany Madagasikara. Anisan'izany ohatra ny Compagnie Générale Frigorifique de Bonamarina, anisan'izany ny Usine de Sonerana Sivimamy izao fotoana izao, sinsisa reo orinasa ireo no namatsy ara-tsakafo ny miaramila taty anaty. Ary ankoatran'izay a dia teo ihany koa ny vatan-dehilahy izay nandray anjara tamin'ny ady lehibe voalohany a izay nisa teo amin'ny 1900 teo eo nanampy an'la Frantsa sy mpiaradia aminy. Inona no antony afa ataontsika ambatola ampahabe maso an'izany tantaram-pirenena izany? Voalohany indrindra mba ho fantatry ny malagasy mpiraitanindrazana, ary indrindraindrindra faharoa manarak'izany a ho fantatry ny frantsay, satria maro ry zareo no tsy mahalala ny tantarantsika, ary tsy izy ireo mihitsy akory no ampafantatra an'izany fa anjarantsika no mampivohitra ny tantara nisy marina eran'izao tontolo izao. Izay a amin'ny akapobeny ny endriky ny fetim-pirenena izay antony ny ankalazana ny fetim-pirenena amin'ity indray mandeha ity. Ny lohahevitra
amin'izany dia izao Madagasikara mitraka sy mivelatra eo anivon' izao tontolo izao. Averiko tsara. Madagasikara mitraka sy mivelatra eo anivon' izao tontolo izao. Mitraka satria isika matetika dia lazain'ny olona fa firenena mahantra. Isika dia lazain'ny olona fa firenena mitokamonina. Sisa, ny ratsy rehetra dia ilazana an'i Madagasikara avokoa. Fa tonga kosa izao ny fotoana ampahafantarantsika an'izao tontolo izao ny mombantsika na ny kolontsaina na ny tantara nisy izay nandraisan'i Madagasikara anjara eran'izao tontolo izao tokony hitrakantsika ary anasongadinantsika ny harem-pirenena, ny zavaboary isan-karazany, ny mponina tanora, nosintsika malalaka sy mamokatra sisa. Ary Madagasikara ihany koa dia mivelatra eo anivon'izao tontolo izao satria araka ny lazaiko teo aloha teo a dia nandray anjara tokoa isika tao anatin'ny tantaran'izao tontolo izao. Izay ny lohahevitra amin'ity indray mitoraka ity. Madagasikara mitraka sy mivelatra eo anivon'izao tontolo izao. Ny zavatra izy amin'ny fanatanterahana ny tontolo andro ny 7 jona dia holazaiko banky tokana fa ireto namako izay hitanareo eto ireo a izay ho atolotro rehefa avy eo dia andray anjara fitenenana tsirairay avy amin'izay tandrify azy sy mameno ny banga amin'izay tsy voalazako teo. Amin'io tontolo andro ny 7 ny volana jona io izany a dia tahatahako izao ny zavatra izy. Manomboka amin'ny folo ora ny lanonana ary tsy hifarana ratsy amin'ny 20 ora alina sasakaloka. Ao anatin'io izany a dia misy podium. Ho avy eo izany ny mpanakanto isan-karazany hanao ny hira taloha sy ny ankehitriny. Izany hoe mahakasika ny karazana olona rehetra, ankafizin'ny olona rehetra ny hira izay iseho eo. Tsy ankiato manomboka amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny hariva. Isika io a ny fampilalaovana ny ankizy madinika manomboka amin'ny 10 maraina mandra-paharivan'ny andro. Anomeny andinindininy amin'izany ny namana rehefa avy eo. Isy ihany koa a ny fampisehoana ampahanady tamin'ny ady lehibe voalohany izay efa hitanareo ato izao tovolahy matanjaka sy mirijaritra manao fanamiana tamin'izany fotoana izany. Ho avy eo koa ny namana mbola amelabelatra bebe kokoa ny momba an'izay rehefa avy eo. Isy ihany koa a lay antsoina hoe karazana mitabe iombonana na flash mob izay efa misy tompona andraiky tsy karakara an'izany. Eo ihany koa moa izany ny trano eva isan-karazany ataon'ny fikambanana maro samihafa izay miasa mohan'ny Madagasikara na Malagasy io na vahiny. Ankoatran'izay a dia misy a ny fanehoana ny tantaran'ny Madagasikara nanomboka tamin'ny 1950 indrindrindrindra ka hatramin'ny nahazahoantsika ny fahaleovantena tamin'ny 1970 izay elany alanina hiram-pitiavan-tanindrazana samihafa mifanandrify amin'ny vanim-potoana. Isy ihany koa a ny fanfara izay anao ny hira ofisialin'ny fahazatotaona ny ADBB voalohany sy hira maro samihafa no ataon'ireo fanfara ireo. Rehefa manomboka ilaily iny ny masoandro dia anjaran'ny ankizy no manao ny mahazatra ary endriny. Ary rehefa tonga ny sasakalona dia isy hira gasy atao erahany rehetra mioby sy mifalevanja ary mifalifaly fa mankalaza ny fetim-pirenena indray a isika. Ary tsika tia ivelany dia tsy tokony ho tompontrano miona ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Ary atsitoko teny izao ny 7 ny volana jona dia andro asabotsy satria ny andro 25 ny volana jona andro zoma. Itsika toy ny mpitrandraka tany mena ka dia tsy maintsy manaraka volontany. Dia izay no mahatonga antsika hoe amin'ny 7 ny volana jona no anatanteraka ny harendrina amin'ity taona ity. Saingy kosa ny zavatra izay iseho eto dia isy fitantarana mivantana amin'ny haino aman-jery eto a Frantsa sy ny ampahany any Madagasikara. Izay ary tompoko lasy tompoko vavy
ny filazana amin'ny akapobeny momba ny fetim-pirenena izay ho ankalazaintsika afaka roa volana eo eo amin'ny fahafito amby roapolo volana jona koa dia mario teny izao ao anatin'ny diarinao ny daty manomboka amin'ny folo ora maraina ka hatramin'ny sasakalina saotra tompoko lahy mankatelona tompoko vavy ameko anareo a ny famiatrahana ny fanontaniana dia mialohan'izany andriamatoa William izy a de solotena ny fikambanana ny violety ry zareo a dia fikambanana tena mikarakara manokana momba ny ady lehibe voalohany ary tianay ho ampafantarina anareo fa anehoana firaisankina sy firahalahiana tena izy eto a frantsa na de nieritseritra ary izahay hoe fahazato taonany amin'ity raha efa mba nisy kosa fikambanana ny karakara nandano rondo nitrandraka momba an'izany tsy nandeha nanao sosona na rangodikainy zinga izay a fa avy atrany de niteny tamindrareo hoe maninona raha miara-miasa tsika nareo efa nitaridalana ampiana sy atosika ho atsaraina ny zavatra efa natao a mba hahafahatsika maome voninahitra ny firenentsika ndrao manko hitan'ny frantsay indray tsika hoe reri indray ny gaso fa misy manao zavatra eria reri koa hoe ampita misy manao zavatra tsy izay ntsony ny lalanao ataontsika amin'izao fotoana izao eo ihany koa ny fikambanana vy zay misolotena fikambanana maromaro izy angamba no solotenandreo fikambanana zay tsy tonga eto izy a dia andray andraikitra manokana momba ny fampilalaovana ny ankizy zay manan-taleta amin'izany tokoa i ramatokandimo a dia sady manana feomanga no izy no mpitarika ny fikambanana ny violety zay efa nanao dinga na lavitra be momba nyity fankalazana ny fahazato taonany adiny lehibe voalohany ity ary ny namana ato akaiky ato kosa de ionja mpikambana ao amin'ny braoan'ny réseau fivoarana développement ary izy a dia sady anazava zay tsy voalazako teo no hitondra teny ihany koa ny fikambanana sasany zay tsy tonga eto zay ara ny olona tompo klasy tompoko vavy anareo fitenenana sosikevitra anyako aloha samy mandray fitenenan'ny olo aloha nareo mpikarakara de tapany faharovo lefa le fanontaniana le fahasoara.